104 taona niorenana izao fiangonana fjkm Anosizato Hebron izao. Raha sitraka anareo ry havana dia hanao toriteny fampianarana no ataoko aminareo amin'ity androany ity. Ka ny soratra masina anatin'ilay toriteny. Mety aminareo ve sa tsy mety? Mety? Eny ary. Mialohan'ny izaho hitory ity tenin'Andriamanitra ity aho, misy fanontaniana apetrako amintsika tsirairay. Apetrako amintsika tsirairay daholo. Iza aminareo mpijery film? Film action, commando action, karate ireo. Iza aminareo mpijery film? Oh, maro. Eny ary. Misaotra indrindra tompoko. Maro mpijery film. Fanontaniana faharoa dia izao, inona no amantarana ao anatin'ny film anankiray mandeha iny rôle? Satria misy film rehefa mandeha ilay action commando na action karate ireny, action Vietnam ireny, Jery ha iny rôle iny dia inona no amantarana hoe iny rôle agnatin'ilay film? Ha? Tsy mety maty ry sasa. Marina izay. Ino ihany koa amantaragna azy? Ha? Mandresy. Marina ihany koa izay. Ino koa amantaragna azy? Ha? Manavotra. Izy ilay manao ilay asa. Izay ilay maha rôle. Ka amin'ity teninareo ity ry havana, rehefa atao.